Mbola eo amin'izay baolina kitra izay ihany dia ny alarobia teo ihany koa no notanterahina tany Mahajanga ny lalao miverina teo amin'ny fiadiana ny amboaran'ny CAF. Nandresy tamin'ny isa 2-1 ny Fosa Junior saingy tsy tafita amin'ny dingana manaraka izay efa nanatombo tamin'ny isa 5-1 moa ry zareo Ghaneana tamin'ity lalao ity. Tapitra eo izany ny dian'ny ekipa malagasy ihany koa tao anatin'izay faninanana eo amin'ny sehatra afrikanina izay. Hofintinin'ny namana Zakino Rakotomanana amintsika ny lalao tany Mahajanga. Tsy tontosa ny ekipan'ny Fosa Junior FC ny nanarina ny fahareseny tamin'ny isa 6-1 nanoloana ny ekipan'ny Aduana Stars tany Ghana nandritra ny lalao mandroson'ny fihodinana fahatelo na ny hampavalon-dalana bisy amin'ny fiadiana ny amboaran'ny CAF. Tsy ampy hiakarana amin'ny dingana manaraka ny fifanintsanana isam-bondrona tokoa mantsy Ny fandresena 2-1 azon'izy ireo nanoloana an'ity ekipa tompondaka Ghaneana ity tany amin'ny kianja Rabemananjara Mahajanga nandritra ny lalao miverina. Vao nanomboka telo minitra anefa ny lalao dia efa nahazo penalty ny solontena malagasy, penalty izay tafiditr'i Lolo Soamantsara. Nanaraka izay dia nanampy ny isa ho roa i Besina teo amin'ny minitra fahefapolo. Hatreo aloha dia mbola nire tamin'ny filamatra remontada ny vita. Kihon-dalana voalohany nanamarika ity lalao ity ny baolina tokony hanome telo mihoatra ho an'ny Fosa Junior FC teo amin'ny minitra faha-44. Tsy tafiditr'i Jean Yves anefa izany baolina izany. Roa minitra taorian'izay dia nampiditra ny baolina tokana ho an'ny Aduana Stars ilay lohalaharana kalaza ao aminy Nathaniel Oene Asamoah. Azo lazaina ho rano mangatsiaka niraka tamin'ny mpilalao sy ny mpanohana ny Fosa Junior FC io baolina tafiditry ny vahiny io. Tsy maintsy hanenjika 7-1 indray mantsy ny solontena malagasy raha te hiakatra amin'ny dingana manaraka. Mbola nahazo penalty indray nefa ny Malagasy teo amin'ny minitra faha-75. Voasakan'ny mpiantsato-kazo José Fado anefa ny dakan'i Lolod. Teo dia kivy tanteraka ny rehetra satria 15 minitra sisa no hanenjehana baolina dimy. Nifarana teo indray araka izany ny nofinofin'ny ekipa malagasy hiditra ao anatin'izany fifanintsanana isam-bondrona amin'ny baolina kitra aty Afrika izany.